Tsy nanao fanambarana andraisana moa ny solombavambahoaka, ny député tsirairay kosa nefa dia manana ny fomba fijeriny. Ny solombavambahoakan'i Maroantsetra ohatra dia nanambara fa tsy mahafa-po ny didy navoakan'ny fitsarana avo momba ny lalàmpanorenana. Etsy ankilany nefa ny solombavambahoakan'Arivonimamo dia nanambara fa tokony hanova fomba famindra ny fahefana mpanatanteraka. Aminahy manokana manko rehefa misy olona raiky zany itarainako dia managna ny ambara aho matoa mitaraigny an, araka ny fahitako zay zavatra hitako, ka raha ohatra hoe tsy manaiky ny zavatra itarainako izy za tsy afa-po zany. Raha za zany mitory olona anankiray hoe matoa za nitory olona anankiray na ampanga olona anankiray dia misy fahadisoana hitako amin'ilay olona, fa raha ohatra moa tapaka ny mpahay lalàna fa ity ny marina, ino ma ny azoko atao? Fa za tsy azo ilaza hoe sitrapoko ny navoakany na hoe mety na tsy mety fa iny moa izy nianatra lalàna angamba iny ny fahaizan'ilay lalàna mety angamba ny fahitany azy. Zay zany aminahy manokana. Amin'izy nianatra mety ozy, amin'izy nianatra lalàna. Fa matoa za mitaraigny amin'olona anankiray zany itarainako dia misy fahadisoana hitako dia alefako amin'ilay mpahay lalàna. Rehefa navoakan'ny mpahay lalàna izy amin'ny fahaizany lalàna. Igny angamba ny atao hoe fahaizany lalàna izy namoahany azy, igny angamba ilay hoe mahay lalàna izy araka ny fahitany azy. Zay zany fa io moa anjaran'ny vahoaka ihany koa mitsara an'io na mety na tsy mety fa tsy voatery zay solombavambahoaka ihany mahay milaza hoe mety ity na tsy mety fa anjaran'ny vahoaka ihany koa mahay hoe mety sy na tsy mety satria maro ny mpahay lalàna Madagasikara. Tsy tokony nisy ireny zavatra ohatran'izao savorovoro ohatr'izao raha ohatra ka na nisy an'ireny ihany tany aminy fa tokony efa ela ireny no navoaka ny teneniny ny fiaraha-miasa zany fa tsy tokony hanao jeu individuel. Ny antony individuel dia ohatran'ny tahaka an'izao, ireo 130 ireo an, signataire ny zavatra iny an, ireo tsy nana-jeje taminy mihitsy hatramin'ny voalohany, na toa nanangana ny PNP ireo tao anatin'ny PNP daholo, fa noho ny le zavatra Lasa manao zavatra tsy mety an, raiso eritreritra hoe ny alahelon'ireo député ireo zany no nahatonga an'iny, amin'ny alahelon'ny député tsirairay avy zany hoe le vahoaka any an-toerany an, izy lany, le filoha nanao teny an, hanao an'izao hanao an'izao, lasa de lasa bala rora fotsiny zany le tenenin'le le le filoha mieritreritra an'ireto direction sy any amin'ny région sy ny karazany, de ireny manao tatitra de mandeha le asa, any an-toerana le député mitondra fahoriana satria. Tsisy niniana. Reo 130 reo tena teneniko aminareo mihitsy fa ny alahelony tamin'ireo dia hoe mba inona zany tao anatin'ny 20 taona natao tany aminy. Tsy biriky iray mba hoe ndao mba biriky anankiray iaraha hanangana biriky anankiray dia mba mifantoha tao dia hoe nanametraka biriky tany amin'ny distrika anankiray. Fa ireo distrika 130 zany an, tsisy niniana. Dia ireo no nahatezitra an-dry zareo satria lasa fananganana dia ireny le HVM dia entina le friperie Abaty entin'ny sasany ao anatin'le HVM dia mizara an'ireny any amin'ilay any nananganana an'ilay antoko. Zany no natao.